Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny logité. Monto plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Manolotra anao ny logité. Plaisir et sourire à partager. Manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonosiny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretany ankohonanao. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Telma, safidk numéro 1 Malagas, Manoul Tawanaou. Alors, bif, dimanche septembre, fitura sasany takarivo izao tompo lasa toko fahavy ny fotoanantsika eto amin'ny legité. Miaraba tompoko ireto ny lotem-bavaona andra. Nivoatraingana ilay raharaha fitoriana kandida tany amin'ny filakevim-panjakana mba hanemorana ny datim-pifidianana. Nanemotra ny fepotoana ny filakevim-panjakana ary namoaka didy kosa ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Nametraka paikady ny anivon'ny zandarimarim-pirenena mba hizoran'ny fifidianana anatin'ny fitoniana isiny opération mandio tanterana amin'ireo faritra mafana rehetra manerana ny nosy sy manomboka izao ary dia ny andindiny mikasika izy ihany koa mikasika ny fifidianana ihany koa hitantsika ao anatin'ny actu. Nanao fanambarana ny kardinaly Désiré Tsaraza no maraina io manoloana ny fanomanana izay fifidianana izay hatrany ny fanambarana izay nilazany andraikiny sy ny tsy fitanilany amin'ny maha kardinaly azy. Fanamboarana maro no hita aty Madagasikara taorian'ny fihaonan-tampo ny Chine sy Afrika tetika savovatra anatin'izany ny fanavaozana ny lalam-by FCE sy ny serana amin'ny mpiaramanidiny Toamasina. Andro fahatelo anatanterana ny fanadinam-panjakana BEPC kosa androany taranja tantara sy geografia ny fanabeazana maha-olona ary ny fizika simika no natao ihany koa ny katroan'ireo mpiadiny. Farany any ivelany nandravarava ny rivotoza maherivaika JB izay mamely an'i Japon fantatra hatreto fa tsy latsaky ny folo ireo namony ainy hatramin'ny omaly. Ireny ihany koa no entina hiarabananao tonga soato anatin'ny logité amin'n'ity andro an'ity ary dia manasanao ihany koa izahay hijery zany hatrany farany. Ny vaovaon'ny politika makasika ny fifidianana ny tena mbola lohatenim-baovao a sy azo ambara hoe matom-baovao arahantsika eto anaty laiona. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoum ni vauvau, ni arakam ni Orlac. Nandehibe ny resaka tao ao mikasika ny mety anemorana ny datim-pifidianana vokatry ny fitoriana napetraka na kandida iray. Nanemotra ny fepotoana ny filakevim-panjakana manoloana izay fitoriana izay ary namoaka didy kosa ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana nanantona sy ny tafatafa tamina mpahay lalàna iray Ianjaraina Andriamasy sy Hikasambolamanina tamin'n'ity androan'ity rahavantany vahona iray izay vaovao izay ary dia hoarantsika ary ny mety ho fanazavana izany. Androany Tolakandro no voalazan'ny filakevim-panjakana famoahan'ny didy makasika ny fitoriana napetraky ny kandida ho filoham-pirenena iray ho amin'ny fanemorana datim-pifidianana izay voalaza amin'ny 7 novambra avy izao. Ny atao indrany nefa izany hoe ora maromaro talohany io dia namoaka didy ny fitsarana avy malam-pandrerana mikasika io raharaha io sady ovaly ny fangatam-panazavana
avy tamin'ny premiera lehibe ny gouvernement. Voalohany zany raha jerena ozy ilay décret mampiantso ny fifidianana dia lazaina fa acte de gouvernement miainga zany any amin'ny décision tamin'ny 25 mai zay zavatra zay satria iny décision iny dia navoaka taorina fifanolana ny andrim-panjakana roa samihafa, zany hoe ny andrim-panjakan'ny filoham-pirenena sy ny andrim-panjakan'ny ao amin'ny antenimiera-pirenena. Ka raha ohatra ka ny acte raisina rehetra zany mahakasika ny fifandraisana amina andrim-panjakana anankiroa dia mazava tsara zany fa acte de gouvernement zay zavatra zay. Ny dikan'izay zany dia satria tsy acte administratif ilay izy dia tokony zany a tsy ho mahefa andinika an'ilay fangatahana fanafoanana an'ilay décret zany a ny ao amin'ny conseil d'état izay zany, ary mety zay ngamba mety raha tonga ny conseil d'état mbola nanembotra an'iny satria mety mbola andinika zany mahakasika an'izay avis izay. Ny faharoa manarakaraka an'izay dia niteny koa ny HEC fa satria ilay décret zany dia azo raisina ho tafiditra anatin'ny pitsipitsiny amin'ilay fanomanana ny fifidianana, dia dikan'izay zany a izay fitoriana rehetra mahakasika an'ilay décret dia tafiditra anatin'ny fitoriana mahakasika ny olana amin'ny fifidianana na ilay lazaintsika hoe contentieux électoral. Ny lalàm-panorenana dia mazava, ny lalàna 2018-008 sy ny 2018-009 mahakasika ny fifidianana zany dia mazava koa fa izay a fifanolanana na fitoriana mahakasika ny raharaham-pifidianana zany dia ny fitsarana momba lalàm-panorenana ihany a no mahefa hitsaran'izay zavatra izay. Ny voalazany ity mpahalalana ity ihany dia tsy afaka mametraka fitoriana ny fitsarana avy mombalam-panorenana intsony ireo kandida mpitory tamin'ny filankevi-panjakana noho ny abetsahany pitsopitso ny ampanaovan'izany. Niaran'izany ohatra ny fitorian'ireo kandida folo mianada mahakasika ny tsy nandraisan'ny HEC azy ireo ho isan'ny faninana 7 novambra ho avy izao. Tetsinkilany dia namoaka fanambarana tamin'ny alalan'ny peta-drindrina ny filankevi-panjakana fa emotra ao amin'ny talata maraina ho avy izao indray ny fitsarana sy ny famoahana didy mahakasika amin'ny fitoriana napetraka ny kandida Taberandriamanantsoa sy ny namany. Etsinkilany dia nanamafy ny teo nivinisieny fa manaja ny lalàm-panorenana ny datim-pifidianana efa napetraka hatramin'izao. Tapisidiana filoham-pirenena noraisina araka ny voalaza ny andininy fa 7/70 amin'ny lalàm-panorenana no napetraka hoe ny vomiera mahaleotena misana ny fifidianana tsy afaka miala amin'izay voalaza ny lalàm-panorenana mihitsy na ny seni na ny governemanta tamin'ny vidiny datin'ny 7 novambra sy ny 5/50 ny volana desambra hoy ny filohan'ny vomiera mahaleotena misana ny fifidianana adrany tsy tokony hiadian-kevitra intsony araka izany izay datim-pifidianana efa napetraka izay raha ny vaovao izay entiny miora miarin-jatovo sy misa razafin-jatovo. Efa anatin'ny fanomanana tanteraka ny fifidianana ny seni amin'izao fotoana izao efa napetraka araka ny daty izay tapaka ireo tetiandro rehetra ho ny filohan'ny seni. Ny 7 novambra sy ny datin'ny 5/50 ny volana desambra araka izany no hiasan'ny seni hanomanana ny rehetra amin'izao fotoana izao. Ireo daty ireo izay noraisina satria mifanaraka tanteraka amin'ny andiny fa 7/70 amin'ny lalàm-panorenana. Dia misy le resaka hoe mianjera ao anatin'ny fotoan'ny andro aviorana le faharoany le fiodinana faharoa zany a dia tsy misy ninina azo atao eo anatrehan'izay zavatra izay satria ny lalàna sy ny lalàm-panorenana zany a no manery antsika zany a no fifidianana ao anatin'ny andro aviorana. Zay ny fomba fipetraka an'le izy. Ny zavatra tsy adinontsika nge de ny zavatra zay voalaza ny lalàm-panorenana zay milaza fa hoe roa volana mialohan'ny fiafarahan'ny datin'ny ny fiafarahan'ny mandan'ny président ny repoblika no anaovana an'le fifidianana raika hatramin'ny roa volana. Mikasika ny fiodinana faharoa kosa dia nisy taratasy nalefa ny seni any amin'ny HEC noho ny fotoana anatanterana izany ao anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra. Ny lalana ihany koa no nametraka fa raha misy antony tsy azanoharana ka tsy maintsy anatotosana fifidianana ao anatin'ny vanim-potoan'ny fahavaratra dia manoratra any amin'ny HEC sy milaza ny antony tsy azanoharana ka tsy maintsy anatotosana ny fifidianana ao anatin'ny vanim-potoana io ny seni. Ao anatin'ny fanarana ny lalàna avokoa izany ary tsy misy mampiahiahy ho hiatrany ny fanazavan'ny filohan'ny seni satria efa nandefa izany tany amin'ny HEC izy ireo.
Noho izany zany amiko tsy dia tena misy zavatra azo resahana loatra mikasika an'izay zavatra izay fa ny lalàna sy ny lalam-panorenana no manery ny seni zany a andray an'io le daty io indrindraindrindra ne raha mijery ny tantarantsika manaova jery todikatsika mianakavy fa betsaka be nge ny fotoana nanaovantsika fifidianana tamin'ny volana desambra e de vita foana ny fifidianana hatramin'izay hatramin'izay fa tsy nisy hoe ny olana mikasika ny andro afioran'izany raha tsy aivina ny 7 novambra 2018 sy arivo no nanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny repoblika faharoa ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nifanandrina tamin'ny monja jaona tamin'izany vanim-potoana ny orana tokoa no nanaovana ny fampielezan-kevitra sy ny fifidianana tamin'izany fotoana izany izany antoka mahatonga ny fifidianana aomby ny fandriam-pahalemana mba hizora ny fifidianana ao anatin'ny fitoniana ary dia nametraka paikady ny eo anivon'nyzandarimarian'nympirenena etsikagoavana fampandriana fahalemana izay antsoin'izy ireo ihany koa hoe opération mandio izany tanterana amin'ireo faritra mafana rehetra manerana ny nosy ary dia anomboka amin'n'ity volana ity ny fampiarana izany miora miaridatovo sy misy raha zafindatovo hatrany sakana iray mety tsy hahafahan'ny mponina sasany mandeha mandatsabaty ny lafin'ny tsifandriam-pahalemana faritra maro mantsy no mbola malaza anjakan'ny tsifandriam-pahalemana eto Madagasikara mbola anatin'ny ezaka amin'ny fisorohana izany tsifandriam-pahalemana izany indrindra ny mpitandro ny filaminana hoy izy ireo androany na eo aza izany dia efa napetraka ny paikady hafa hoy ny zandarimarim-pirenena mba hahafahan'ny vahoaka malagasy miatrika mpilaminana ny fifidianana izay ho avy etsika goavana fampandriana fahalemana antsoina hoe opération madio no hoentin'izy ireo amin'izany somary hiavaka kely a amin'ireo etsika izay natao hatramin'izay zany a ny etsika izay atao amin'nytya androany ity isany mampiavaka izany etsika izany ny iadiana manokana amin'ny mpandrisika amin'ny asaratsy eo any koa ireo sokajiana hoda alo ambony latabatra kendreny zandarimarim-pirenena voalohany amin'ity etsika ity ireo manao famitsim-bola ny mahakasika ny stratezika mamiaratsiny fa izahay ihany no mahita ny fomba entina ny ady aminy a fa efa misy a izay tetikady izay izay koa tsy sanatra hoe tsy nyraraha ilay izy hatramin'izay araka ny teninao fa efa nanao ny zahay fa natao hatramin'izay zany a dia ohatrany hoe nisy faritra vitsivitsy a zay tena hita fanafana antany no nirotsahana fa amin'ity ilay mandeha ity zany dia ahenika ny madagasikara ray manontolo mihitsy zany a lay etsika atao anyity volana ity no atomboka izany etsika izany any amin'ireo faritra tena sokajiana mafana amin'ny tsifandriam-pahalemana no atevenina ny zandary raha efa isy aparitaka kosa eran'ny madagasikara aloha mandritra ary aoriana ny fifidianana ity etsika ity vao ho tapitra anatin'izay hatrany dia anao fanambarana androany ny kardinaly tsara hazana mahakasika ny fampiasana ny momba azy eo amin'izay sehitra ny fifidianana izay ity fanambarana ity no nentiny ihany koa ny lazana ny andraikiny sy ny tsy fitany lany amin'ny mahakardinaly azy nanambara ihany koa ny kardinaly Désiré tsara azana fa ny malagasy tsirairay ihany no afaka mifidy izay hitany fa olamendrika hitondra firenena rodan menjanahary joimin hanytoamasina maro ireo kandida ho filoham-pirenena no manatanteraka amin'ny fampielezan-kevitra sahady misy amin'izy ireo no mampiasa ny mpanakanto misy ihany koa nefa no mampiasa ny anaram-piangonana hoentina makany fony mpifidy manoloana ny fihetsika tahaka izany no nanaovan'ny kardinaly Désiré tsara azana fanambarana ho an'ireo kandida izay mitondra ny anarana fiangonana katôlika sy ny anaran'ny kardinaly na ny sary amin'ny fampielezan-kevitra taony tsara nefa ny mampafantatra ho an'izay tsy malala ary mamerimberina etoana ho an'izay efa naheno fa ny eglizy katôlika dia tsy manana kandida ofisialy tohanana na aroso raha misy kandida mampiasa ny sariko na ny anarako na ny any vekaralahy atao fitaovana ampielezana hevitra amin'izao fifidianana izao dia mariko fa tsy nahazo fankatoavana avy ety aminay izany fa na eo ara nefa izany manentana ny vahoaka malagasy hatrany ny kardinaly mba hanatanteraka ny fifidianana ahy fidimarina izay miendrika sy
afaka hitondra ny Madagasikara hiala amin'ny fahantrana ho izy hatrany. Koa manentany tsirairay ary ny tenako mba hifitan-kalalahy izay olona hitany sy tsapany fa tenana soa sy ampivoatra marina ny tanindrazantsika. Ny lalana ny fifidianana sy ny fampielezan-kevitra dia manambara mazava ny amin'ny tsy azo anaovana fampielezan-kevitra ao anatin'ny fiangonana. Manan-kery ho an'ny kandida rehetra izany lalana izany na mpitondra fivavahana aza ny kandida iray. Mariana, fa feo fotsiny ihany ny fanambarana ataon'ny kardinaly tany Tomasina iny faneho izany namana Rodin Menjanahary nampitaina tamintsika amin'ny alalan'ny antsary teto amin'ny LGT izany. Aoriany dokambara dia itoy ny fandarantsika. Mety ny legitea fiaramasika avy any ivelany a niona tamin'ny filoham-pirenena Eratsonomampianina ny filosinoa Sinjimpinina. Fanamboarana maro no hita aty Madagasikara taorian'ireo fionana ny tampon'ny Chine sy Afrika tetika zavoafatra anatin'izany fanavaozana ny lalam-by mampitoy an'ny fianaratsoa sy ny morontsiraka atsinanana miaraka amin'ny serana mpiara-manidiny Toamasina ihany koa. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fanomezan-tanana amin'ny fampiroboroboana ny teknôlôjia vaovao eto amintsika. Mitatitra ny akony izay dia ny filoham-pirenena tany Chine izay Irina Andriamalala. Noraisin'ny filohan'ny Repoblika entim-bahoakan'ny Chine ny filoham-pirenena Eratsonomampianina. Tamin'izany no nanararaotan'ny filoha Malagasy ny arabany firenena sinoa tamin'ny natotosan'ny fionana tampon'ny fiaramiasan'ny Afrika sy Chine antsakany sy andavany. Taorian'izay noraisin'izy ao letsy teto amin'ny lapampanjakana ny filoham-pirenena Malagasy fotoana ihany koa nanamafisany roa tonta ireo fiaramiasa. Namarana ny fitsidiana kosa ny teto amin'ity orinasa sinoa eto Beijing'ity izay manodina ny bambo ho lasa fanaka sy entana fampiasa amin'ny andavanandro. Zay no mahakasika an'iny fa tohizintsika amin'ny vaovao androany no andro fahatelo amin'ny fanadinana BEPC sady andro farany no izay safidy ny option B. Ny taranja tantara sy ny geografia rango ny fanabeazana maha olona ary ny fizika chimie no natao tamin'ity andro any ity. Mitoeram-pitso ny fanadinana ho an'ireo izay misafidy ny sokajy anany option A nanantona hivitoeram-panaovana fanadinana iray mpiaridina Razavitra Manina sy Zova Randriantsalama ary dia mitatitra indrindra ny antsipirianjany. Ny zotra tampilaminana trany ny andro fahatelo nanatanterahana ny fanadinam-panjakana BEPC androany. Ny taranja tantara sy geografia ny fanabeazana maha olona no nanadinana ireo mpianatra ny tapany maraina. Ny taranja fizika simika kosa ny ariva teo. Dia mba eo ihany aloha ilay izy, mamory misy mora dia misy sarotra. Ny éducation scientifique izao ohatra mba nisy sarotra. Ty deuxième tour ty izao sarotra tsy haiko mihitsy ilay izy. Tokony aina aloha be dia be fa mba avotravotra tamin'ny matematika sy malagasy. Sy ny SVT Ny sarotra tamin'izay nanadina izay aloha ny SVT ny hitako tena sarotra satria eo aloha ilay tsy anarana lesona. Eo konko le fotoana tsy nianarana be da be lava be ireny. Zavatra hitako mora zao dia le izy tao zao teo ny tsotsotsy sarotra amin'ny matematika. Ny taranja anglisy sisa no anadinana ireo mpianatra ny safidiny anao option A sy ireo ny safidiny akanao fanampiny.
tapitrandro any kosa ny fanadinana ho an'ireto sasany ireto. Za zao rehefa vity examen ity dia makainy makaina an-trano. Ohatra hoe manao sarisary na mijery tele na mamaky boky. Ie, mamaky boky. Zay zao efa manao programme dia anao piscine. Anaovako asa dia lalaovijio dia hijanojanona an-trano. Marina fa nahitana mpitandro ny filaminana an-trano teny ivelan'ireo fitoeram-panaovana fanadinam-panjakana mba hialana amin'izay mety sy ny korontana. Ifirenantsika izay BBCC anatiny ho ianao satria nanontanina olona kosa ny fanadinana isan'ny fanontaniana tao anatin'izay BBCC izay fa ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina dia fiara fitateram-bahoaka 150 no nivadika androany maraina tety Alarobia ambony loha. Tsy nisy ny ainana fo isaingy mpandeha roa sy mpamily no fantatra fa naratra vokatra izany tsy nandeha ny isatra ka izay no antony tarika ny loza raha ny fanazavana izay voarain'ny Pierre Dinara Zafiravanana Sizo Randriatsalama teny an-toerana ihany koa mitondra ny vaovao manodidina an'izay. Teto amin'ity fidinana eto Alarobia ambony loha ity no nitrangany loza. Zotra 50% izay nitondra mpandeha no nivadika tampoka androany tokony tamin'ny sivora maraina. Ny isatra no tsy nahazo tsara raha araka ny fanazavan'ny iray tamin'ireo mpandeha ary voaterina dona ny mpamily tamin'ity azo ity ny fiara. Fa raha ny fahitako azy aloha ilay tômôbila tsy nandeha mafy fa tena nandeha mora izy, tena nandeha mora izy fisy tsy nandeha mafy. Dia raha nakany izy dia tsy natana hoe tsisy frein intsony ny fijeriko azy. Dia tsy hita intsony izay nanjerany izany dia nidona tamin'ity talia ity izy. Mbola io ilay faritra talia angamba nanjerany teo. Dia ilay tsy dia tao moa nisy ilay sofera aloha tonga dia hita voaloha satria ilay seza mipetrahan'ilay sofera niara-niongana taminy. Ka rehefa tena nijerena amin'izay ilay tômôbily efa tsy mandeha amin'izay izy intsony ny any ambany rehetrarehetra frein dia lokida tsy misy ny aloha ny arina mipotsaka safe izany efa tokony tsy nandeha intsony. Olona telo no voalaza fa naratra ka mpamily ny iray tamin'ireo ary zazakely ny iray. Efa nentina nitsabotena teny amin'ny hôpitaly kosa izy ireo raha araka ny fanazavana ireo nanatry maso. Zay zao tsy mahalala fa izay tonga dia mitaingina rehefa andeha ho any anao 150 ka raha ohatraohatra raha sendran'izao izany izay dia tena mahalahelo izay ka noho izany mba tokony samy andray ny fanitsiny izay misy avy e. Dia mangataka izany ny tompo tômôbila aloha voalohany indrindra tokony hanao kontrôla tsara n'ilay tômôbila ny izy. Dia tokony nandray andraikitra koa nefa ilay sofera rehefa izy nisy tsy netiny fa ny tômôbila tsy tomba fa dia tokony hoe tonga dia nijanona tany ambonimbony tany dia any avahoaka madinika foana ilay izy mifatratra mifatratra fa ny an'zareo vitavita ho azy. Tsy vao izao no nahitana tranga tahaka ity teto Antananarivo fepetra efa noraisiny fanjakanatr'izay ary amafisina mba hisorohana ny loza eny an-dalana ny tokony hanaovan'ireo tompona fiara na mpamily fitsidihana teknika ny fiarany isam-bolana. Amin'izay sehatra ny fitaterana izay dia miandry ny tatitra avy amin'ireo kooperativa nampiakatra ny saran-dalana ho 500 ariary ny UCTU amin'izao fotoana. Misy amin'izy ireo no tsy mbola tapa-kevitra ny ampiatra izany ka tsy mbola nampiakatra ny saran-dalana nanomboka ny voalohany volana septambra teo kooperativa iray ihany nefa no nanao tatitra teo anivon'ny UCTU tamin'ny fampiaran'izy ireo ny saran-dalana tokana dia ny 700 ariary. Atreto ny zotra 133 makany Tosiana no nampiatra tsy nisy atakandro ny fampiakarana ny saran-dalana ho 500 ariary sy nanomboka ny iray septambra lasa teo raha toa ka 80 ireo kooperativa nandany izany tamin'ny alalan'ny latsabato ny Alarobia 25 ny volana aogositra farany teo. Anjaran'ireo filohan'ny kooperativa no mandresy lahatra ireo mpikambana ao aminy na ampiatra na tsy ny vokatry ny adihevitra natao tamin'izany izay nivoahany ity fampiakarana saran-dalana ho 500 ariary ity tamin'ny fomba ofisialy. Naferina eny anivon'ny kooperativa tsirairay avy any ifandraisana mpanapaha-kevitra zany fa tsy ilay filoha intsony fa hoe eny anivon'ny kooperativa tsirairay avy no mandray ny fanapaha-kevitra mikasika an'izay saran-dalana izay. Marina fa ireo afaratrano zany no tarika ny fiakaran'ny fisorotana saran-dalana fa maro tamin'izy ireo koa nefany a mbola tsy tonga akory ny 1er septambra izay fepotoana nomeny a dia efa niemotra tsy hampiakatra
sarandalana indray ka tsy omena tsiny izy amin'izany fa fanapaha-kevitra le filoa io a atreto aloha zany de hoe ny empotra daholo izy rehetrarehetra. Iray amin'ireo kooperativa nandatsabato tamin'izany ny kooperativa Tselatra izay ivondrona amin'ny zotra 147-646. Izy ireo ihany atretiny nanao tatitra mahakasika ny fanapaha-kevitra noraisin'izy ireo manoloana ity fampiakarana sarandalana ity. Ny sarandalana io teo aloha de 100 misy tapa-dalana 300 ariary de atao hoe nampiakatra sarandalana izy ao 100 tsy misy tapa-dalana. De noho ny fametrahana an'io sarandalana tokana io zany eto dia inona fa misy fiatraikany any amin'ilay tompona fiara eo amin'ny resaka versement. Io zany de isan'ny atao hoe fitsapana ihany hoe tena ho voafevy ny fahatongavan'ilay elanelan'ny sombibidy any amin'ireo tena mpitatitra de ny tompona fiara zany zay. Eo ampiandrasana ireo mpitatitra avy amin'ny kooperativa nanaiky ny ampiakatra ny sarandalana 500 ariary ny UCPU amin'izao fotoana miankina amin'ireo kooperativa tsirairay anefa ny fampiarana izany na tsy araka ny nambaran'ny UCPU dia tsy mitsabaka amin'ny raharaha tokantranon'ireo kooperativa izy ireo fa mpandrindra fotsiny ihany. Fa etsy ankilany dia niatonomboka ny zoma araiky amin'ny 10 aogositra lasa teo ny famoahana pasipaoro. Etsy anosy anton'izay fiatoana izay ny fahasimban'ny milina ampiasaina ny herinaratra afaka maka ny pasipaoro ny eny anosy kosa nefa izay olan'ny karakara izany talohan'ny zoma raiky amby 30 aogositra lasa teo mitondra ny fanampanazavana sy ny tsara ho fantatra mikasika izay indrindra ary miaro soa Rotsiravaka sy Doda Rajarinjato. Simba ny milina famoahana ireo antota taratasy fanaovana pasipaoro ary noho izay olana ara-teknika izay dia voaterina ato ny famoahana pasipaoro nanomboka ny aliny zoma raiky amin'ny 20 aogositra teo. Manamafy izany ity fampitam-baovao hita amin'ny pejy Facebook ny polisy pirenena ity. Misy ihany koa ny fanazavana avy amin'ny lehibe ny sampandraharaha mikirakira ny fanamboarana pasipaoro malagasy eny Anosy. Ny ara-teknika izy io satria misy pitsopitsony maromaro mandrafitra amin'ny famokarana pasipaoro atao amin'ny atao servisinay ka ny tamin'ny zoma alina zany misy tsy fetezany aparato resaka herinaratra. Mitsahatra aloha zany ny famoahana pasipaoro mandra-pahavitan'ny milina. Afaka maka ny pasipaoro ny eny Anosy kosa nefa izay olona ny karakara izany talohan'ny zoma raiky amin'ny 30 aogositra ary ho taterina eto ihany rehefa miverina amin'ny laoniny izay fanamboarana pasipaoro izay. Any ivelany kosa dia nandravarava ny rivodoza mahery vaikiana antsoina JB izay namela ny Japon. Fantatra treto fa tsy latsaky ny folo ireo namoy ny ainy vokatra izay hatramin'ny omaly. Marobe ihany koa ireo fotodrafitrasa simba tao anatin'ny roa andro nandalovana izay rivodoza mahery vaika izay. Olona folo no maty ary maherin'ny 300 ireo naratra. Mangin'ny fotsiny ireo trano sy fotodrafitrasa lehibe narodan'ilay tifon JB nandritra ny fandalovana tao Japon. Sokajiana ho mahery vaika JB satria tafiakatra hatrany amin'ny 270 kilometatra isanora ny rivotra nentiny. Tsy voakasiky ny takaitra nentiny ity rivodoza mahery vaika ity kosa nefa ny tao Tokyo renivohitr'i Japon satria ny ena tsikelikely ny heriny. Ny tao Osaka no tena vomafy tamin'ny fandalovany. Efa nandefa fanairana mialoha ny fitondram-panjakana japonais saingy betsaka ireo nialangalana na ihany koa tara tamin'ny fandraisana fanapaha-kevitra raha nitatitra nataon'ny governemanta. Manodidina ny 150 efa nasaina niala mialoha ny toeram-ponenan'izy ireo. Tsy vao izao no niaran'ny fiovavan'ny toetr'andro i Japon raha ity taona ity no resahana. Nafatesan'olona 200 mahery ny hafanana diso tafa ohatra volana vitsy monja izay. Amin'izao fotoana izao ihany koa dia nidina aloha ny serana ampiaramanidiny kanzay ao Japon ihany. Dibitra ny tanteraka ny toerana mpandeha manodidina ny 3000 sy mpiasa 100 ny amin'izao fotoana no mihitsoka anatin'izay faritry ny serana ampiaramanidina izay. Tapitra ny tapany voalohany, tapany faharoa miandrana ireo dia ireto.
tanora iray mpikambary no entina aminao anatin'ny portrait miavaka izy eo amin'ny fanaovan'izay asa izay. Vokatry ny famaroan'ny tavoahangy plastika ao Kamerona dia nanapa-kevitra madika izany ho lasa lakana fanjonoana ny fikambanana tsy miankina iray any an-toerana. Ao anatin'ny fanatontosana ny fanadinam-panjakana BBC isika izao afantanina iray ao milaza adina tantara sy geografia sy fanabeazana olom-pirenena vanina no nentina nasaina novaliana ireo sendran'ny fandraisam-peon'ny sarin'ny logite tamin'n'ity androany ity. Ireo rehetra ireo dia ho hitanao anatin'ny tapany faharoa anarahana ny portrait ny insolite ary ihany koa ny hoianao mazava ho azy. Izy ihany koa ny masy lavitra mivadika izay hoentiny Angelaina Andriamasy Gotliba miara-manolotra ao anatin'izay tapany faharoa izay ny tenako mametraka ny veloma mandra-piona aza misaraka aminay ry ny reto dokam-barotra ireto. I was born uptown, never get a dream now.